Alahady ny andro fotoana ionatsika sy anao zaho sy anao miona atao anatin'ny fandaharana Viva Stars fandaharana izay efa fanarakintsika isaky ny alahady toy izao ahitantsika sy izarana ireo mpanakanto misy ny fampahafantarana fotsiny misy ny fanomezana sehatra misy ihany koa ny fampatsiahivana an'ireo mpanakanto izay efa nisy teo aloha teo ary misy ny efa malaza be mandalo ato tsy manavaka isika ho any an'io zao tsika dia higadona makany amin'ny resaka mozika mibahana gitara bagasy mozika gasigasy olona misehatra sy mametraka ny anarany ao anatin'izay no vahintsika fantatrareo be izy amin'izao fotoana izao lehilahy izy ary mitandrotondra atarika maromaro ihany koa izy ao anatin'izay fa ho any an'io ny anarany reny no entiny eto dia ho raisika eto anaty fandarana ary mbola talenta araky ny natsidika sy ny resana dia vahintsika eto anaty fandarana ho an'ity ity ho lavalava ny fandarana satria toy mazatra efa isan'ny fanatsarana sy fanovanana tao moa zany sy fanomezana fahafampo ho anareo izay mpakafy sy mpanaraka amin'ny fandarana dia nezahina hoe nangatahana amin'ireo mpanakanto ireo hoe mba afaka mame hira maromaro venareo mba hahafahany resaka ho lavalava ihany koa satria tsy ampy anareo la hira roa teo aloha teo dia efa nanomboka teo aloha teo tsika nefa nisy an'izay fanovan'izay ary mandray ny mbola talentsika zao zay arabaina mbola tonga eto fandaharana miarabanao ampitiavana ny arabananao teka ary mankasitraka indrindra nandray ampitiavana mbola talenta eto amin'ny Viva Star ary manolotra ny araba ho anareo isa-tokantrano izay manjoy izao fandarana izao ny anarana talenta nisy taontsika efa nandrayany tamin'ny mbola tarika moa ary amin'ny tarika misy gasigasy ary tsy resantsika fa lalan'mbola irery no holalovantsika sy resantsika ny toerana amin'izao toerana misy amin'mboly zao nisy sekoly ve nandalovana manokana nisy lalana tsy maintsy ny lalovana aveo vao tafapetraka ilay mbola talenta amin'ny endriny ahafantaram-be sy maro azy zao misaotra anao ny amin'izay fanontaniana zay andeha ataoko hoe fitiniko amina hoe sekoly efatra angamba sekoly efatra no namolavola na tonga an'izany hoe mbola talenta izany ho mpanakanto ny sekoly voaloha dia dadanay za zany tao an-trano nampianaran'ny dadanay gitara tamin'ny faheny taona na fafito taona teo dia efa nampianaran'ny dadanay gitara dia efa nahay tamin'izany fahavaly taona sy ny sisa ary nanomboka teo dia efa tafalatsaka tanteraka tao anatin'ny mozika satria tamin'izany tena redareda tatao anatiko mihitsy ilay mozika dia rehefa nahay gitara teny dia sekoly faharoa mazava ho azy ny fiarahamonina sy ny tamboho ny akama ny namana dia na intendry karazan-kira teny dia nitoy ihany ilay izy ny sekoly fahatelo ny choral nanovozako traikefa be koa zany tao anatin'ny choral io satria nandaniko taona maro ihany koa ny choral izay nasa mpampianatra hira mihitsy moa tamin'izany namoron-kira mba mianatra hira na hainy antsoina hoe harmonisation vocale sy ny sisa fa ny sekoly ngeza be hitako hoe tena nahazona traikefa ihany koa dia ny fampandizana ny balle tena nanao balle mihitsy mbola talenta taloha dia ao anaty balle indray ianao mahay karazana mozika be da be eto ambony tany mianatra jazy valsa ny rythme rehetrarehetra eto ambony tany hatramin'ny rythme gasy dia nahaizana zavatra be da be ihany koa zany ny balle reo efatra reo angamba ho iaho nataoko hoe anisan'ny namolavolana ho lasa mpanakanto ohatr'izao inona mety mbola raha mbola efa ampy ve zay efatra zay efa feno ve zay amin'ny raha mitoerana misy ambola amin'izao fotoana zao le mozika ry teky tena sekoly ngeza be anankiray raha mahay zavatra ohatr'izao ianao mbola betsaka ny zavatra tsy hainao zay zava-dozan'ity mozika ty ataoko farangisosina mila mianatra foana zany arakaraka izay takatra ny sainao satria betsaka ny zavatra mbola tsy hainao foana za zao tsy afeniko hoe tamin'ny 17 mbola miverina nianatra gitara misy tany amin'ny monsieur Alter zay kopako tamina manokana mahatonga hoe mbola miverina nianatra nefa efa raha ny lalana sy ny zavatra natao efa maro be ho any mbola satria mbola misy zavatra tsy ampy aho dia ianao koa zany raha mba te handeha lavitra sy te hivelatra amina sehatra maro samihafa dia mila mianatra foana ianao hoe ahoana ny toy izao ahoana ny fandehany ho any mbola zany ny mpanakanto hafa izay misehatra mitovy amin'ny mozika tao dia tsy mifaninana venareo anaty mozika aloha ataoko hoe zay ny endriny ngasa hoe akana lesona ihany koa ny olona toy ireny fampizarana za aloha tena tonga dia tsoriko za tsy mifaninana amin'izanizy ary za tsy mitsiritra an'izanizy fa za ndray dia tena manaja sy manome voninahitra an'ireo namana ireo zoky ireo natao hoe zandry zay tena hoe mananjavatra be zany rehefa saka gitara ndraisantsika be da be ny zoky zandry tena
grand maître amin'izany gitara zany misy zavatra haiko mety tsy hain'ny zalahy misy zavatra hain'ny zalahy mety tsy haiko zay foana manko le izy fa za zany ndeha ataoko hoe manaja ny zavatra ananako dia mionona tsy hoe mionona fa mitrandraka an'izay zavatra ananako dia mampivoatra sy mampitomboatrany ny fahaizana zay traikefa ananako izay zany ny anahy no fijery hoe raha misy mpanakanto anankiray zany ohatra hoe raisitsika ataontsika hoe izy re zany teniteny fotsiny aho hoe Eric Manana ohatra raha misy zavatra tiany mbola hay zany nafinahitra mbola be tany dia tsy manakana mbola resaka amin'ny Eric Manana mba azozoky atoro avy ty zavatra ty nampena manao an'izay mihitsy hoe mbola amin'izao sa efa hoe efa tsy any amin'izany tsony sika artega za aloha zany tena nanovo tamina nanovo satria mozika zany fatsakana ngezabe anankiray dia reo zoko be zay nitaizatsika rehetrarehetra tamina gitara reo zany tena meko voninahitra ary tena isaorako indrindraindrindra satria reo no anisany namolavola be ihany koa zany zay nandraisana izandry kely zavatra betabeta teo aoriana mba nanana andeha ataoko hoe vintana ihany mba nitendry tamin'ireny reny zoko be reny ohatra hoe da hoe Mahaleo Dadazo Fafa Riky nahazonao traikefa sy zavatra betabe zany za zany tsy tena le hoe mitangirika hoe terrankaza ampianaro an'izao fa za zany miezaka maka dia mandratsara satria raha vao anao copie-collé anao tsy dia hitako mety loatra angamba raha ho anahy n'olona efa manany azy tsy nisy fa izy satria efa izy efa iny foana fa zay zany zavatra vitany dia inona no ataonao aiza indray nitondranao ny anao nefa tsy mialo amin'le sehatra fa ao anatin'le tontolo sy le sehatra hoe tendry gasy gitara folka revokitara zany asio hira anankiray aloha izaran'olona ampahafantaran'olona ny toy ny ahoana zany mbola talenty zany tsy mipetraka ao io anarana talenty io raha tsy efa nisy an'izay sekoly maro lalovan'izay inona nireo zarantsika voalohany mbola ampitiavana be teko no anolorako an'ity raha mitondra ny lohateny hoe ho an'ny dada sy neny zany hoe ataoko amin'ny teny frantsay hommage zany an'ireo ray aman-dreny zay niteraka atsika zay nahaolona atsika satria raha tsisy andry zareo tsika tsy olo loatra zao atolotro manokana ho an'ny dadanay zay raha mijery an'ity fandaran'ity izy dia makasitraka indrindra dada hoe navelona ianao neninay moa efa tsy otsy ny indrisy fa ho an'ny dadanay zany dia atolotra ho an'ny ray aman-dreny malagasy rehetrarehetra maneran-tany raha misy fitiavana ambony indrindro dia ny fitiavan'ny dada sy neny fititsy atakalo sy tsy ayafindro fa mitoetra ao ampoao ombenombeny izy reny no nahitana masoandro loharano ny fiainana sy ny fisina ny taizana olona sy ny tandro ny antahantana sy ny tosiana oritata malalo orineny tsy mba fojo ianareo tsy manantsala fa mitoetra ato am-poko ny andro ny lanitra sy ny tsiro ny tany ombanareo mivady atrany izao iry zao indro atolotray mba ho valy ny vitanareo atrizay ka ny fanirina miloatra ao ampo ho ela velonane ianareo robo oritata malalo orineny tsy mba fojo ianareo tsy manantsala fa mitoetra ato am-poko
ny ando ny lanitra sy ny tsiro ny tany ombanareo mivady atrany atrany ori tata malalo ori neny tsy mba fojo ianareo tsy manantsala fa mitoetra toampoko ny ando ny lanitra sy ny tsiro ny tany ombanareo mivady atrany atrany katony resantsika manokana rehefa aveo ny famoronan-kira mbola somary tiako soitomina kely ihany le sekoly teo satria misy fomba fiteny ndray aman-dreny koa resaka ray aman-dreny teo hoe arakaraky ny olo ifaneraserahanao no avinao izy no namanao dia izy ny afantarana anao ihany koa ny mbola ave zany ny safidy manokana mihitsy hoe raha tia ny sehatra tiako lalovana ao anatin'ilay izy teo le sekoly ny tanysambola teo safidy mbola mihitsy ve nanantonan'ireo lalan'ireo sa hoe nentin'ny fiainana tonga ho azy te mbola ndeha ataoko hoe tena le lalan'le fiainana mihitsy misy zavatra kely tiako tantaraina kely ihany koa ty teky raha rotiko ihany satria androany vo tantarany ty izaho zany araka le teniko teo hoe tafiditra atao anatin'le mozika dia tadidiny teky ilany ampianarana le misy an'le hoe vao manomboka an'le fianto amin'ny fianarana dia le manotany hoe inona carrière en visage sy ny sisa tamin'iza T3 zany hoe 9e zany tamin'izany tsy haiko na valona 7 taona dia nagaka fa artiste foana no neritrereto zay zany fenoko hatramin'ny zay foananao le piloty tsy nanao azany mihitsy zany zay nagaka fa tamin'izany zany ahitandreo artiste tamin'izany dia mitsiriritra be dia artiste atrany amin'ndeha ataoko hoe 3e tany angamba tena zay foana ny mpampianatra anay zao matadidy an'izany nefa zany tsy dia tena nieritreritra loatra an'izay ahako fa ny anay moa zany mianatra foana mianatra ozy dadanay mianatra fianarana dia navita fianarana ambaratonga ambony sy ny sisa mihitsy aho zany dia fa tena hoe andeha ataoko hoe fahalalam-piainana mihitsy le izy efa zay mihitsy zany ny andao hoe mianatsiny amin'ny teny frantsay hoe mission de vie ako angambana hoe antom-pisina dia tsy dia gaga loatra zany raha taty aoriana hoe lasa mbampanakanto ihany tena tsara le izy misy teo le ray izay koparitana manoka ny dadanareo zany nitondra tao anatin'le mozika ho anay moa zany nentin'ny dadanay tao anatiny fa zandranay lahy tafiditra kokoa za tsy nentinay an'le zavatra mitoinareo ihany koa ao anatin'ny mozika nisy mpanakanto nataony mbola fitaratra ihany koa ve ataoko hoe na malagasy na vahiny hoe dray andro any na hoe mahafinaritra any tsy fantatro ie tena betabe aloha ohatran'ny bandy rehetrarehetra zany mijery mahaleo zany ohatra mijery Andriamanitra taloha mijery lolo ohatra mijery Andriamanitra ao anatin'ny daholo zany le rikomanana sy ny sisa reny taloha zany manenjika andry zalahy eny Atsonjombe Antsahamanitra Malakamba misombovoka sy ny sisa dia mba mitsiritra hoe raha mba za zao ny eo amin'ny placeandry zalahy eo nanjo moa taty aoriana le izy ohatran'ny tojo teo amin'ilay izy ihany dia misaotra n'Andriamanitra sy ny fiainana mafinaritra zany rehetra zany satria izay tokoa ny lalana moa zany tao anatin'ilay izy nandalovana le mpandihy ihany koa nampandihy hoy mbola tao anatin'le nampandihy zany mazava ho azy na fantatra gadona be dia be ankoatra ny gitara ve misy zava-maneno hafa voafehambola ihany koa tao anatin'le sekoly fahatelo le chorale teo za moa tambola kely zany naniry mba efa na gitara dia mba hoe mba hitendritendry piano indray dia sivy valo taona teo dia ho za manjanon'le dadanay le resantsika teo hoe za ho dada mba hividianko clavier efa nanana gitara dia ozy izy dia tamin'izany zany le lavarangana ndray nasiko le tsipitsipika zao dia ozy indray izy tadidiny dadanay tsara indray ty hoe mianara tsara alahy dia rehefa mianatra alahy dia tafita dia rehefa tafita alahy dia manambola be dia na clavier zato ara vidinina ozy izy tika zay anao amizay mividiny ianao fa taty aoriana taty amizay rehefa nanao chorale dia mianatra solfa tonga dia haiko le solfa dia tao am-piangonana nisy harmonie le voizina reo dia isakariva rehefa vacances zany isakariva makany am-piangonana foana makalakile amin'ny fiangonana dia mampianatena indray ahako mampianatena nandahoana ela oraiko ny anarako tamin'izany dia isanandro dia aveo nahazo ohatran'ny clavier casio kely zay dia manomboka amin'ny valo maraina indray ka hatramin'ny valo alina eo indray isanandro dia
iny indray zany mba nahay kely dia lasa mpitendry mpiangonana lasa mpitendrina sampana sisa fa za zany sy dia tena hoe mifototra be amin'ity fa mahay kely mahay ihany raha hoe asaina mitendry fa le gitara kokoa zany no tena nahafinaritra loatra any tena tianymbola firy zay ny gitara ambola firy miao am'izao ny ao an-trano efatra dimy hatramin'ny kabosy efatra izy ilaina ve manana zany be dehibe zany manina ray dia za zao manana le be mainty le iny zany tena ohatrany hoe emblématikako iny fa nahazo an'ity gitara anankiray le nitendreko ity indray aho zany izay isaorako indrindra koa ny zoky tiana zoky tiana tao amin'ny tarika tsy vahiny tany any Lyon izy amin'izao kopa-tany nanao zoky nanao concert tany zay dia nameana ny gitara iny izy tamin'izany zany ampitiavana be indrindra zoky misy olombelo loatra zany eto amin'ity fiainana ty mandrosoa asina ianao ho ela velona zoky tiana mahafantatra anazy daholo ny mpanakanto telo raha tiana rasy tahotra izy ry zalahy zay dia reny zany zao misy omen'olona dia raisina ampitiavana ary ny gitara omen'olona tsy tokony amidy sady tsy voavidy fa iny fatabidiny tiako tenenina satria zay le izy dia ilaiko daholo izy satria samihafa daholo ny sens ny mampiavaka anazy zany hoe mbola rehefa manao fampisehoana manokana zany dia mivatsy an'ireo rehetrarehetra reo hoe mipetraketsiky tsy dia mba aingana amin'ny fanondrona raha ohatra hoe za rery zao ny anao fampisehoana satria mety izy zany dia tsy maintsy mitondra gitara maromaro satria misy réglage maromaro zany ataoko amin'ny gitara dia sahirana ianao raha madika isako mihetsika mety hoe misy gitara telo zany zao no entiko dia tia spécial tendry gasy tia sis fa raha miaraka amin'ny tarika ohatra zandry gasy dia gitara raha ihany lentiko satria zay ary efa maro be fameno tsara ny feoanareo anatin'le izy ia mahafinaritra be zany rehetrarehetra zany ohatrina ny gitara lafo indrindra vidin'ny mbola zafady fa mahaliana anay le tontolo dia aloha antaninay ny gitara nividiko lafo indrindra zao iny be mainty iny zao raha tamin'izany izy 1,200,000 ariary tamin'izany tamin'ny taona 13 ngamba nazoko an'iny raha zao zao izy iny zao efa 2,500,000 ariary eo akaka ny fisandam-bola satria le miakatra foana moa izy iny somary gisa mainty any ny gitara iny dia andeha ataoko ohatra zay zany zao no isany hoe lafo indrindra ngamba tsy miteny hoe zay no lafo indrindra fa mbola mety izy aoriana kely eo mbola misy tsiriritiko fa aloha andeha mifiainana fa mbola mitsiriritra gitara anankiray ho azonao anie zany misaotanitra tompo ny fantaniko anankiray mivola indray hoe ny ao anatin'ilay raha nalovana zany le izy tsy tena hoe sekoly mpampianatra manokana ny tena nalovany mbola tao anatin'le mozika misy mahasamy hafa azy ve ny azoko lazaina hoe lo nampianariny sekoly nalovany mbola nampianariny fiainana ihany koa sy ny hoe tena olana andalo fianarana manokana ny tanina gitara za zany raha ndeha nataoko hoe nanao kinaima zany talohatra dia mety hoe mbola hafa noho izao indrisy moa tsy nanana fahafanana zany moa zany ray aman-dreny satria tany talatany volonondro zay no mipetraka dadanay mpampianatra CG tsy afaka hoe nianatra amin'izany fa tena hafa ihany ny mianatra sekoly miditra sekoly ianao ohatran'ireny miditra ny ampianarana reny be da be ny bandy maître be da be nandalo miditra sekoly ohatra hoe kinaima tamin'izany zany amin'izao efa be da be ny sekoly misy ny EGM sy ny sisa mampianatra mozika fa izaho moa zany tsy nanana an'izay chance zay hoe nianatra tany an-tsekoly fa dia dadanay no nampianatra anazy zany sy ny fiarahamonina fa tateoriana amin'izay ianao rehefa mba manana fahafana dia izay no natonga nantenana to hoe lasa indray anakany amin'ny Patrice Raltera zay kopahako manokana ihany koa kopa-tanana ho an'ny Patrice Raltera dia miverina mianatra tena ohatran'ireny any amin'ny karabola reny indray dia tena tiako be mihitsy le satria ampianarana mihitsy ianao hoe ohatr'izao ny sisa nandalo tato anaty fandarana tamin'ny fandalovana teto Madagasikara i Besila Joël Rabesolo izy koa dia isan'ireo olona efa ataoko hoe nafetsara ny gitara isy ny kaviany nefa taterina izy nandalo conservatoire ihany mety andalo an'izay ihany koa ve zany mbola talenta aoriana kely ao mampiova zavatra be tsy inona izy raha filazany Besila Besila moa teny akatso teny zay no tapota amin'izany tamin'ny taona 3 tamin'izany zany mbola vao tany amin'ny papandi koa izy satria papandi manko iny bandiny kopa-tanana koa le izy Besila zay tena mahavariana mihitsy ny ataon'ireny mibandy ireny tena na izay mpitendry ary mivanaka hoe ahoana ary zany na ataoko izy le kavy fotsiny ary
zalahy zao nanao conservatoire mihitsy misy maromaro zalahy nanao conservatoire zany daholo mifanireny mpitendry zany daholo mifanireny musicien fa tsy mora manko manao an'izany tsy mora miditra amin'izany misy mianatra amin'izany a fa za aloha tena miderandry zalahy miditra fa ianao zany raha vao manao an'izay kosa aloha dia tena classé ianao hoe tena top ianao tena satria elite satria tena ny vazaha manko zay ny vazaha zany tsy mandehandeha foana le manao mozika fa ny vazaha io tena fianarana tena akademika tena ohatrany hoe tsy ohatrany antsika hoe mitendritendry fahatany eny fa ianao zany rehefa mitendry amin'ny vazaha misy zavatra norma be da be arahana ribesila zany zao fa tafiditra anatin'zay norma zay za molo zany aloha ritega aloha mety tsy vitako lizy aloha fa dia zay mba kely ananako eo no ezahako atsarainy aza manao an'izany ianao fa tetorainao nefa nyteny mpanankanto tonga eto ianao zao a tsy nisy nieritreritro ho tonga any fa dia braso foana ho tonga any amin'izay nenay fa raha misy zany occasion zany aloha tena ho ataoko fa atreto aloha zany dia miezaka mitrandraka sy mamorona sy tsara neny izao e andao sitsika kanto anankiray nifononao indray a ho zaraintsika atao anatin'ny fandarana ho an'ny mpakafy sy mpanaraka eny ary safidy kely androany tega ohatrany hoe asiana time kely zay zany atolotra ho an'olona zay andeha atao hoe akaiky ny fonony olombelona aoa teo ny ray aman-dreny a dia eto indray zany mentsika voninahitra ny vady satria ireny vady ireny koa tena mizaka mafy koa reny tokantrano teka fantatsika tsara zany a atolotra manokana ho an'ny vadiko zany izy ity a dia atolotra ho an'izay vady rehetrarehetra ihany koa mandrakizay dory irany soratako a tamin'ny raiky amby roapolo sy roa arivo ho anareo mpijery ny fandarana no antonorana an'izay ihany koa zao dia zao ilay tompony foko mpanjaka vavy ny fitiavako loa rano ny taranako renin'ireo zanako jiro sy faniloko manazavizany lalako dia volana mitsilo ny aliko masoandro mpiainako eny mbola veriko eto aky ny vadika de sanatry ny antsika roane ilay fity mandrakizay tory reny andro mpifaliko reo rapasambarako maro tsy ho voatanisako teo ianao lay paradisako raha sendra mafiniadiko ratotsony sedrampiainako ianao tsy miala anilako mijoro andritro eny mbola veriko eto aky ny vadika de sanatry ny antsika roane ilay fity mandrakizay tory eny mbola veriko eto aky
vadikady sanatry niantsika roane ilay fity mandrakizay tory eny mbola veriko etoaky ny vadikady sanatry niantsika roane ilay fity mandrakizay tory niantsika roane ilay fity mandrakizay tory mandrakizay eny a mety azo ny anjarany ihany koa zany ny namana rehefa aveo mbola mety azo ny anjarany ihany koa zany ny zanaka mety azo ny anjarany tsy fantatro fa ny zavadrehetra ho zarany eto amin'ny tena marina dia ho anareo mpijery ihany koa satria fanomezana fahafaham-po anareo le izy a samy manana ny olona akaiky atsikatsika tsiraray avy ka azo atolotra ho an'ireny olona ireny avokoa reny mozika ireny fa mety hoe ho azy dia mivantana amin'ny olona akaiky azy le izy idirantsika indray sihatry ny famoronana mbola ao anatin'ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana misy anaty tranokala maro samihafa ny fizarana hoe famongona kirany ao anatina 10 minitra dia lefako ity dia ampiarahako amin'ity dia ampiarahako amin'ity dia vita ny hira ie toy izay tokoa ve ny fandehan'izy io a satria aloha resantsika kely zay zavatra izay a ao anatina vanim-potoana velatra amina teknôlôjia be tsika mantsy amin'izao tsara dia tsara izay fanontaniany tek izay ary mamela azy zany mba ilazany hevitra za zany mahita hoe amin'ny ankapobeny zany ty resahako ty za manko teraka tamin'ny antokotaona 20 zany hoe génération 80 zany zay a izay génération 80 zany anisan'ny tetezana anankiray a izay tetezana anankiray ny génération 60 70 sy ny 2000 makaty zany zany hoe zay zany niaina le taloha mihitsy le ambokambony 80 ambany 80 70 niaina ny RNM sy ny TVM sy mbola miaina tsara amin'izao fivoaran'ny teknôlôjia izao resako tamina mpanakanto anankiray mihitsy izy ity hoe tsy mitovy mihitsy zany ny zavatra nisy taloha sy ny amin'izao taloha zany a ny teknôlôjia tena mbola tsy nisy raha mianatra hira zany ianao amin'ny kasety amin'ny CD amin'ny boky ara taloha raha mianatra mozika ianao ankehitriny efa tsisy hitanao anaty internet ao anaty YouTube sy ny sisa dia ozy izy zany ny resaka hoe ny zandry kely amin'izao zany a tena teknisiana enjana be daholo za mahita an'izany mihitsy zalahy zany tena mahay mozika be tena enjana be fa ny famoronana somary raraka zay zany le fanamariana zany fa ny taloha indray a le tsy nisy teknôlôjia mihitsy dia niaina le tena le mialatsina am'tena le bruta be zany zany hoe mijery masonao a miaina ny oronao a miaina ny sofinao a dia mahita tragna-piaramonina ianao dia miaka gitara ianao dia makery ambody hazo ianao dia mitady mananana filinina ianao a dia nahaforona zavatra enjana be ny reo mpanakanto taloha reo ry te asana raha-tsikaritra ao zay fa ny amin'izao zany a maka ina moa zany sample na ina filazana tsy dia mahay andreny manko dia tambatambatra eo dia mahavita hira samy tsara daholo zany fa zay zany ny fanamariana hoe ny taloha zany a somary mialatsiny amin'ity teniko ty misy fanahy kokoa dia misy vendikevitra kokoa ny lahatsoratra ny tonony a tena misy heviny ary tena mafonja sy mavesatra tsara ny hira taloha na amin'ny melodia ary tena hoe melodika mihitsy zany zavatra ny amin'izao ne noty raisiraisy telo dia mavita hira ohatra ka io tiako antanina nisy fivoarana koa taty aoriana tsika moa anatina vanim-potoana mandroso tsy afaka hijanona amin'ny taloha foana tsika raha taloha ny fitantarana ny zavatra ny fitaizana fotsiny ny mozika taty amin'ny vanim-potoana misy atsika ty aoriana lasa misy ny atao hoe mozika fampahalalan-javatra musique de promotion efa misy seho misy mozika tsy natao hoe tondrana anatra loatra fa dialana volo fotsiny taloha mety tsy dia nisy an'izay loatra fa tena hoe hifampizarana sy hifampitaizana mivoana ve tsika ty aoriana sa
ahoana ny fahitam-bola azy indray raha oharina amin'ilay mbola ao anatin'ny sehatra mozika hatramin'izay nisiny dia ataoko hoe efa zay mihitsy ny foroana amin'ny fiainany tsy eto Madagasikara reny ilay izy fa hatrany an-dafy jereva raha ohatra hoe taloha zao Jean-Jacques Goldman sy ry Francis Cabrel zany le tena enjana le niran'izany ohatra dia jereva mipanakanto vazaha amin'izao ny frantsay zany ataoko hoe efa zavatra ironana sy ainana sy tsy maintsy eken'ny saintsika mihitsy ilay izy hoe efa zay zany no zavatra misy amin'izao dia manaiky an'izay tsika ny anahy zany fa za kosa aloha mahita hoe misy zandry kely amin'izao manoratra tsara kosa aloha ry zala manoratra tsara fa amin'izao zany aloha le mozika zany lasa hitan'ny taiko hoe zavatra ina fazana zany misy maimaika kely misy tsy ao le fanahy be angamba fijeriko angam'izay fa ifonana raha diso tanjona tsara koa tsy mitovy tsinona satria mety hoe ny tanjom-bolany azy dia le mbola ifampitaiza ao anatina mozika ny ansasany mety hoe ampandia fotsiny koa ny tanjony ny fijeriko dia zao ny mozika zany ny antefany dia misy ny hoe miantefa miara-batany ty mampihetsika vatana misy ny hoe mampifaly ny saina misy ny hoe mampihetsika fo ary misy ny mampiainga ny fanahy ireo efatra ireo zany no iantefan'ny mozika misafidy fotsiny ianao le mampihetsi-batana aloha no tena mamiliardera amin'izao azony teko dia le mampifalifaly ny saina fa reto le kategoria anankiroa reto zany efa le taloloha daholy dia nefa samy mandray ny anjarany zany samy maka ny anjarany dia samy misafidy hoe aiza ny tianao famifameno fisika famifameno foana zay le atao hoe mozika mbola ve miombom-kevitra raha hiteny hoe tokony misy sivana ny mozika amin'izao fotoana tiako tenenina ny sehatra taloha mety hoe onjam-peo-pirenena na ny radio ny fahitalavim-pirenena tamin'izao fotoana malalaka be na ny tambajotra tserasera ny tranokala sy ny sisa samy mamoaka zay tiany atao ny famoronana efa malalaka any ka lasa bad buzz ny sasany nefa reny tena miampita haingana indrindra tokony andalo sivana ihany ve fahitam-bola sa zay te amorona dia ekena ary malalaka ny sehatra amin'ny maha old school anahy moa zany teko le nilesantsika teo le hoe génération 80 za dia tena manaiky zato isan-jato ny tokony asiana sivana satria zany amiko zany mozika ohatrany hoe sakafo ohatrany hoe miditra restaurant tsika dia ohatrany makany amin'ireny buffet reny dia eo daholo ny karazana sakafo rehetrarehetra dia samy misafidy ny olona ny anahy ty ny tiako sinsisinsisy karaha ohatra ve hoe misy sakafo hafahafa ve eo ve dia iny ve nohanina ve ohatra ohatr'izay zany za zany pour an'le sivany kanefa hitako hoe tsy possible ntsony zany amin'izao satria efa tellement tena mivelatra be ny tambajotra serasera sy ny sisa dia voizy fotsiny aho hoe samy mandray zay mba tandrifony zay tiany angamby zay manodidina ny tezana fa ho sarotra be zany mbola nisy sivana dia miankina amin'le mba conscience an'le mpamorona tsirairay hoe za ve dia amorona zavatra hitaonany olona ho any amin'ny ratsy ohatra mbola zao rehefa mamokira afriny lizy arakaraka zany fa misy tena taona maro mihitsy taloha zany tamin'ny taona 2 tany mety tena forona ira isan'andro ohatra fa amin'izao zany lizy tena misatra liza nefa tiako mihitsy ihany koa izy misatra iny satria rehefa mivoaka aveo izy zany mba tena afa-poako ny ahy zany fomba famoronan'ira hoe misy loha hevitra anankiray maninongelona ny saiko ao mieloelo ao anatin'ny aparatoka sy ny sainao mandeha ny ana taxi be any ohatra dia ohatra mahita zavatra dia na mandeha ny an-dalana mandeha tongotra eny dia raha vao mipaika ao zany zay dia iny ny tarina amin'izay dia mahita feokiry ianao dia arakitra ao anatin'le mahita sary ianao misy sary zay le famorona misy sary hitanao dia mivoaka ho azy le lahatsoratra sy ny sisa za moa ohatran'le amin'ny maha old school anahy zany mbola manao an'le manaja an'le tena hoe te gasy tsara sy le miady rima sy le mba misy loha hevitra le izy rehetrarehetra zany mampiasa voambolana mba le tena mba le hoe tsy afa-po amty fa mba tsy miletika kokoa mba tsy le tsotra be le vulgaire be reny zany le voambolana ampiasainao fa mba miezaka zany nao satria za tena mamaky boky be mihitsy koa ryteka mamaky karazana boky mitrandraka inona dikan'ity teny ty sy ny sisa zany rehetra zany ve mbola miteny hoe raha misy an'le mpanakanto atao koa amin'izao fotoana izay tsy mitovy loatra fijery new school sy ny mozika tsy dia tena hitaiza loatra ny ataony nefa te hiara-iasa mbola dia sakana ve zany ho an'ireo samy za zao tena misy zandry kely tena tiako mihitsy ary rehefa tafaraparaka kely eny foana moa zay zalahy koa mba tia ana tsara mihitsy ary ny zavatra ataony zalahy
tena misy tiako misy lahatsoratra tena tiako be zany ary mbola ny aorianany mbola efa nisy miproposé ikany aloha zany fa mbola le fotoana no anona hoe teo misy zavatra ohatr'izao dia mba tengenany le revony la mihitsy mialatsiny amin'le anona hoe le ohatra hoe malma ohatra satria malma moa zanaky ny akama ihany zanaka rahalanto dia mba misy fotoana kompatanana ho amin'ny malma dia mba misy fotoana satria le feo amin'ny malma koa tena hafa mihitsy ny feo any mivandry iny izay manko mampiavaka ny zalahy reny ny feo an-dralahy zany ianao zany fa manana identité mihitsy dia efa hafa foana dia mety any aoriana any mety hisy fampiarahana tolako zany keo sahita miandry mety hisy an'izay zany satria le mozika ho amin'ny velatra tsy hoe za olo tsikoolona be dia za tsy ohatr'izay zany fijeriko gamba ao anatin'izay mozika zay tsika anao izara fanontelo indray voakasika ny ray aman-dreny voakasika ny vady izy dia raha tsika indray ny zanaka ary dao ary hira anankiray mitondra ny lohateny hoe hira ho an'ny zanaka izay mihitsy ny lohateny atolotra ampitiavana ho antsika rehetra manjoy ny fandarana sambarako ny zanako ihany harena sy fananako indrindra eto antany mpandimbiny anarako horehatrany atrany ka hitahiry ireo tantarako hatrany aparany any ny ania sambarako ny zanako ihany harena sy fananako indrindra eto antany mandimbiny anarako horehatrany atrany ka hitahiry ireo tantarako hatrany aparany any fa ianareo no antony fisiana sady fitohizanaina malala satitianao ny aretana ny mafy hariko ny afiana kanefa ianiko loharano pifalianao sasarako sy andany koniajo niatananareo zanako ianareo sombiniajo ka ho tanjony farako sy andany koniajo niasambatranareo taranako nyako izay de tsy aiko fa ianareo no antony fisiana sady fitohizanaina malala sady tianao nyaretana ny mafy hahariko ny afiana kanefa ianiko loharano pifalianao ny afatra apetrako tsy ataoko teny lava ny tena irariako
mazava tsotra nono atolotro izay atao sy izay ombahana tsotrano avetoe molotro mahaleo famalasana. milohan'ny resantsika ny seo rehetra resantsika ny toyany rehetra da hoe resaka seo satria atoato isy fampisehoana ahitanam-bola aiza ny daty a inona avy ny fandehany sy ny sisa mbola tsara ho fantatra manodidina zay za mo atsitoko kely any koa teka mbola talenta za mpanakanto anankiray mihitsy aloha fa za tena tia miara-miasa amina mpanakanto zay mba mifanaja sy mitovy fijery sy tanjona raha vao tsy mitovy fijery manko dia tsy mety mihitsy le zavatra manana nitarika zandrigasy aloha zany a zay zany namorona anazy tamin'ny taona 2024 a somary nangingina kely zay nisy fotoana fa efa miverina tsara mihitsy izy zao a amin'ny zoma zao amin'ny zoma fa raika ny voalohany volana desambra iverina kely zay a nao seho a etsy amin'ny caribodela analakely teka manomboka amin'ny valoralina zany tsara dia tsara sa fotoana zany ie anasana antsika rehetrarehetra mpakafy zandrigasy mpakafy gitara satria tena revy zandrigasy tsy mitapoka zay no stika matsiro ny sakafo amin'ny toerana koa tsara sady mba centretsika mpivoanana kely marakiparkina tsy manahirana tena tonga dia zandrigasy mihitsy zany tsy misy interprétation ira hafa eo fa le revy zandrigasy nafantaranareo anay ohatra le nandalovantrareo teto mifandara e ohatran'ireny a misy fitolà be zao zay no anatin'ny zandrigasy am'izao misy gitariste telo be zao a misy mpira 10 be zao a tena mandeha tsara ny onjan'ny fampisehoana zay aloha zany tena hoe akaiky indrindra tegy a amin'ny akoatr'izay a 22 décembre any koa misy fiaraha miasa amin'ny misy hoe zoma koa zany misy mpanakanto fiavavana kefatra kely zay ry zareo a tanora misy hoe tarikara arifeo misy an'izay tarikara arifeo zay a kompatanana koa andarifeo a dia mba misy fiara-miasanay sy ny tarika za manko tia manondrotra zafinaritra zany ie dia mananjavatra kely koa le akizy a mitendry gitara tsara mihira tsara mitendry saxophone sy ny sisa dia mba iraiseho ihany koa zay amin'ny 22 décembre ao amin'ny caribodela analakely ihany tianareo mihitsy ao ary ny any ivelany satria misy mijeretsika be dia be koa ny any andafy amin'izao fotoana izy fotoana nareo nandalo talenta anakany a aiza ho aiza mbola talenta manokana sary talenta tarika ny atsika ny andafy zany a tamin'ity taona ity zay aloha nanapa-kevitra ny tsy andeha mihitsy zany amin'ity tamin'ity taona ity fa amin'ny 2024 andray zany zahay no mieriteritra mba mangivangy anareo raha vao atao matetika be koa manko lizy dia mangivangy ty kavana any amin'ny volana mars na avril na mai juin ihany a ho avindray zahay a sy ny mpanakanto namana dia efa mba miomana fa ny amin'ity alohaloha zay mba eto an-tanyrazana sidonana lavalava misy teo inona nareo nandeha tany iny tany firy volana nareo tany iny tamin'ity taona ity a janvier sy février roa volana zay a no tany a tamin'ny heritaona ohatr'izao zany zay no farany taona zay nanao réveillon tany dia ny janvier sy février rehetrarehetra zany a zay ilay talenta no samihafa avy eo a ny fandraisan'ny malagasy io mba antaniko hafa mihitsy ho anareo izy efa mpandeha any moa zany hoe zay efa tany fandraisan'ny malagasy ny efa tonga mijery hoe andeha jery mbola talenta na talenta eto Madagasikara sy ny hoe rehefa anaka zareo tsy mitovy lizy riteky inona mahasamihafa azy tsy mitovy lizy satria isika eto Madagasikara tongotrisika manitsaka amin'ny Madagasikara mifakany fanahintsika eto Madagasikara fa ny any andafy a ny fakany fanahany tsy izy dia noho izany zany a hafa mihitsy ny fihetsepo sy ny toepoan'ny olona any andafy zany a indrindra rehefa mijery sy manatrika fampisehoana ka tena hoe gasy zany le izy a dia tena tsy mitovy mihitsy io satria ny embona sy ny hanina sy ny tsiaro an'le Madagasikara zany a sy le revy mozika malagasy a any izy tena mandona be tsika manko eto be da be eto tsika afaka mijerin'izanizy fa ry zareo any zany tena torako voninkazo mihitsy hoe tena rehefa tonga ry zareo a dia miara-makafy sy mirevy eo a tena hafa mihitsy ryteky ohatrany hoe hafa matsiaro mody kely izy any zay eo zany ianao zany a ohatrany hoe mba mitondra anazy aty Madagasikara ianao zay ny tena marina le mozika zany a mitondra anazy
ohatra ny aty Madagasikara na any Frantsa ry izy. Mampiaina anazy kely an'ilay tantara. Ny anahy moa tena revo malagasy hira gasy no hoentiko ampirevena. Mialatsiny foana ampirevena le malagasy any le diaspora any dia hitako hoe tojo amin'ilay zavatra tena tadiavin'ny zareo dia tojo ny tisy makasitraka indrindra e. Firy moa zany mbola zao misy album efa navoaka ve tany aloha tany mbola miketrika an'izany ve nareo amin'izao fotoana? Za zany misy album roa zany no telo eo efatra eo zany zao no ketriketrehako satria za koa amin'ny asa mampanakanto anazy zany dia mandray casquette na producteur ihany koa ako dia za zany vao avy navita album mbola talenta mihitsy aho vao vita mihitsy zay alefako any amin'ny streaming sy ny sisa aloha zany le izy any izy aloha mety aloha le mivarotra mako amin'izao somary manahirana manahirana fa misy ketrika ihany koa clé USB zany le izy mety ataoko an'izay ngamba dia ny zandrigasy ihany koa efa navita album ao eo an-dalana fanaovana mastering sy mixage mihitsy zay zany fa efa vita ao andeha ataoko hoe 2024 eo ngamba izy maromaro ny zavatra isesa misy vokatra maromaro ao zany dia samy misy hirako daholo ao ny ato amin'ilay album mbola talenta aloha tena za daholo tena hoe hirako daholo zany ny ato amin'ny zandrigasy indray misy an'ilay hira le famelomana le sova sy ny tariny ireny dia misy hira famoronana ihany koa dia samy mahazo izay tandrifony zany za moa tena hoe manentana antsika mba toany izay mpanakanto fa tena vola be tsy toko tsoforoana akory ho anay eto fahitalavitra moa fanohanana dia ny fanomezana sehatra toy izao tena akasitrahana indrindra ho anareo ahitana ny kantony nisy taony mbola tany anatin'ny tendry tamin'ny La Voix d'Or tamin'izany fotoana izany mbola manam-potoana reny va mbola raha saina indray andrany iaraka amin'ireny fifananana kely ny anahy tena araka amin'ny tanora sy ny ankizy toy ireny za tena araka ny teniko anteka za mpanakanto mivelatra za tsy ilay mpanakanto tery be le hoe za zao ihany nataoko ato amin'ity fiainana ity fa za tena tia mifanerasera ary ny asako aminaty mozika teko tena latsinaingatra amin'ny lahady io zany miasa foana ianao na tsy manao studio ianao dia mirepety ianao dia za zany tena mahafinaritra mihitsy reny manampy ny ankizy ireny mba manome inao zany tosika ny ankizy ohatran'ireny La Voix d'Or reny ka raha misy ny fiara-miasa tianareo aza misalasala mihitsy fa ao anaty mambola talentana mihitsy zany satria anao mitalenta entinao asio talenta anankiray mozika farany fampizarantsika milohan'ny amaranantsika ny fiarahana ity anankiray ity zany nandeha atao hoe tsy mitovy amin'le loha hevitra teo fa amin'ny teny frantsay hoe amour à distance ny amour à distance ary teky dia efa nisy foana taloha tamin'ny correspondance taloha zany taratasy no fanerasena manana corresy ve anao fa amin'izao indray no ny tambajotra sy ny teknôlôjia mivoatra dia efa misy ny Facebook sy ny sisa dia ity zany tononkalo ny soratako tamin'ny 13 tamin'izany ny asa tany ivelany ny asa mihitsy tamin'izany dia taty amin'ny taona 2024 izy nasiko feoany amin'izay dia nampivadiko zany le tonony sy le feoany dia naforonantira mitondra loateny hoe lay vohitry ny fitity zany hoe raha misy olona anankiroa zany amina toerana amin'ny fanalavitra ohatra ndray to Madagasikara dia ny ray any Amerika ohatra dia any amin'ny abakabaka any ambony any zany misy vohitra kely any ny fanahan'izy roa no miaraka sy mifanginy nofoko zany hoe raha zavy eo manofo olona ray dia in'olona koa tokony hoe manofy anazy zany satria raha mifanena tany zay possible zany raha mamaky ianao le zafady iteka raha mamaky ianao mpamaky boky ny ED André Malala misy hoe vohitry ny nofy sy ny tsambaratelo sy ny sisa jerevy tsara fa misy fanahy mandeha be ao zany za mako mpamaky an'ireny dia takariko zany reny zavatra reny hoe ny fanahin'olona afaka mananina afaka mifanerasera fa mila degré ambonimbony kely kokoa fa tsy mipetraka be eto ambony tany tsy voafy atsika iny ena dao zarantsika izay mozika izay vohitry ny fity no lohatenin'izy ity raha toka tianareo enona sy fantarina ny mahakasika azy dia atolotra-pitiavana ho anareo zao sarinao ireny mampirongatra fana ka manonofy anao ombeny no
mirahara nzao mibongatra miavosa ireo ventso sy ireo sento fa ny ambiroanao kosa inoko feto akakiko eto ilay vohitry ny fity tozaritaina tsara loko ao no iaraka ifangy ny fonao sy ny foko enalefako mba iampita any ambadimbadikany any ala vitry tsita ireo ventso sy vinany fa nalavitry ny maso hay tsy mba lavitry ny fo inoko fany andro iray otafaray sikaro ilay vohitry ny fity tozaritaina tsara loko ao no iaraka ifangy ny fonao sy ny foko ilay vohitry ny fity tozaritaina tsara loko ao no iaraka ifangy ny fonao sy ny foko ilay vohitry ny fity tozaritaina tsara loko ao no iaraka ifangy ny fonao sy ny foko ao no iaraka ifangy ny fonao sy ny foko ny fonao sy ny foko tena tsy noheveriko hoe tsy olany resaka tsika sianao imbola ve deaibe loha hevitra mbola azytsika ifampizarana entina ihany koa ny any ho anareo zay efa somary lasa lavitra ao anatin'le sehatra ajainy tanora ty aoriana tiako tenenina inany mety hoe toromarika na torohevitra kely ifampizarana indrindra fa maro ny tehsehatra ao anatin'le mozika misy mandroso dia mihembotra tsy lasa lavitra misy ny tafapetraka misy manidina dia milatsaka ao azy inany tsara ohatrany hoe bagage kely entina ie betabe tokory teka ny tanora tiditra atan'le mozika betabe mandefa MP-ana za ty arahira aminao za ty ary tendry za mba ampizoky za zo dia na zany tena afatra ty a izahay zany atao anatin'ireo sekoly efatra reo tena ny galera mialatsiny amin'le teny frantsay fa zay no mahitsy azy indrindra tena hoe taria amin'ny tena taria amin'ny fotaka mihitsy ianao a tena niaritra ianao niafy ianao nandany voly ianao zay vao mba tojo amin'le mba hoe toerana ohatr' zao zany ny tanora ankehitriny fijeriko tsy te handalo an'izay fa tonga dia te atolotra amina lovia volamena eo amin'ny latabatra volamena nefa tsy zay lizy ryteko fa tena hoe mila miforotra ianao mila misakra ianao ary mila miafy ianao ary mila manana finiavana zay ianao vao hoe afaka miditra anatin'ny mozika io tsy voatero réussite foana no muzika fa be da be ny échec ao anatin'io
be da be ny échec ny lalovako ny mbola talenta be da be ny zavatra tsy naomby fa reny zavatra reny zany ataonao fanohitra foana aizy ianao natsapo hoe nanomboketo any naomby ndia ataoko hoe taty amin'ny 14 raiky amby 14 taty za mivitako hoe iny fa ohatra amin'ny mitady sokatra izy zany 13 14 efa teo vao nanomboka naneno manko le mbola talenta satria zany e talory tege zany e tany ambadika foana ny mpihira foana neny nasongadiko teo aloha teo za raha mandeha ny clip dia za le riarina kely ery troisième plan fa za daholo kosa nefa nanisany nametraka an'ireo tarika zay malaza miaraka amiko ireo zany satria zany mpiketrika direction artistique zany matetika za foana no anatin'izy zany dia zay zany mba afatra ny tanora hoe mila tanatohatra be mihitsy io fanontaniana dia zao tianao ve le mozika aloha tianao mozika ave anao sa zavatra fa mahatonga anao izy raha vao tsy zay dia ndana aloha miasa dia ataovy fanampiny makatsirony fotsiny fa tsy mora ny mivelona mozika tsy mora ny manao ny mozika io fa be da be koa nefa manan-karena be amin'ilay mozika dia anjaranao zany misafito hoe inona zavatra ananako tsara feo be ave mahay mihira be sa mahay mamorona sa mahay mitendra sa inona sa manambola be satria zany mikoty daholo misy talenta be ve ananako raha mana talenta be anao fa tsisy sponsy ianao tsy ohatra tsisy vola ianao tsy mety mihitsy manambola be nefa ianao tsy mana talenta atao sacrifice anankiray nataonao hoe amaraparantsika homotiventsika an'ilay tsy maninona fa resako fa zavatra nisy hoe nandalo an'izany ohatra hoe za zany navita fianarana ho araka ny teniko anteky afanetretena tsy maninona voaka teny amin'ny polytechnique votovorona ahako zany dia informatique no tena no taranja dia za zany efa niasa tamin'io sehatra io dia nefa nampiarahaka an'izy nisy fotoana sady miasa manao le mozika fa saingy tena navezatra loatra tamiko le mozika mety misy mametsiny ana hoe tena adaly ianao sy sisa fa za zany efa nanana vision tamin'izany hoe raha mifonce amin'ity mozika ity satria fantatro le zavatra tao tanatiko raha zao avy ny ina moa zany ny lalana ho ataoko sy dingana ho ataoko dia mety ho tratrako ty any amin'ny taona ohatra zao dia anisan'ny sacrifice be zany izy hoe zazara anga tena ajanoko any ty azo ty fa ndia hifofotra amin'ity mozika ty ako tsy moro zany amin'ny famelomana vady aman-janaka tsy moro zany ho andray aman-dreny ary be da be ny hoe laly ty adala sy ny sisa nefa amin'izao zany hitako hoe mba tsy adala ihany nety le choix nety le safidy fa hatramin'izao mbola miady mafy foana mbola miady mafy foana tenena efa dinganafa indray le ady fa tsy le ady le tany amboalohany tsony hoe mbola zay zany anisan'ny sacrifice be ankoatran'ny taloha hoe niaritra tany naty krihatra tany ianao entin'ny tarika any amina tezaka be ohatra zany zany mitondra vola mody misy fotoana tena tsy mitondra vola mody misy fotoana tena manao organisation ianao dia perte be ianao ohatra lalana daholo efa nandoa écolage be mihitsy tao anatin'io mozika io dia amin'izao zany anao zany mba migoka kely an'izy dia manohy dia manjohy dia zay mahafinaritra ny resadresaka eto mbola dia manantena sy mino zay fa tsy ho tapitra eto koa ny fiarahantsika anatina fiarahana zavatra fa ny fandaharana ny varavaran'ny vivamo dia tsy mialonjafy averinay foana zay ho an'ny olona zay te hivahiny eto somary tsy indriko kely fotsiny zay ho an'ny olona te hivahiny eto zay mandalo sivana kely zahay zay vao mampiakatra olona ny tena marina satria manandanja be aminay le olona manakanto dia mijerenay aloha dia aza manao kokosa an'io fotsiny tonga dia lefasy hoe manana an'ity dia ho jerena aloha dia valinay arak'izay ankoa nareo dia isaorana be diabe fandalovanao mbola sy mifahafoizana fotoana nizaran'izany rehetra izany ho lesona sy fotoana nafinaritra teto sitraka stela natolotra anao teka makasitraka mampiakatra kianja anay otoy izao mba tsara sanjila zany zay tafiditra tanatin'le sivana sanjila izy ka tsy sanjila mihitsy izy ala izy anie tsy misy zavatra be fa hoe azo zaraina tokony ho fantatry ny olona tokony ho tian'ny olona ve satria tsy voatery manambola foana ny vao mena sehatra ny olona zay ny atao mifandarana tsiny ya ny any moa iny fa makasitraka indrindra makasitraka anareo ihany koa mpijery tany atokantrano nanaraka an'izao fandarana izao dia mandrosoa asina tompoko mitombo voninahitra hoe la velona soa salama lalandavitsika rehetra hoe selfie-tsika efa be dia be zay selfie-tsika zay
lesona be deabe ny voaray teo afatra be deabe no napitany teo tao anatin'ny resadresaka teo ny mozika ihany koa ny azy a nisy zavatra be deabe ny fampizarana mafinaritra foana ny misy mpanakanto mamelona ny karazany zavatra toy ireny a mitazona ny endriky madagasikara ihany koa tsy nazana za tsy manavaka mpanakanto ny fandarana aminay ry zao tsika dia efa mpanakanto afa indray tanora niaraka amintsika amina gadona afa ihany koa mizara afatra mafinaritra be zay koa izy io a isan'ny misandratra amin'izao fotoana zao fa amin'ny herin'ny fotoanantsika amin'izay fa farana treo aloha fiarahantsika tambola farana ny fandarantsika ao an'ny androany a raha mpitso amin'ny herindray moa zany zatra manao fifamorina izy so koa amin'ny herin'ny fotoanantsika veloma daholy